Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 24 aprily 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 25 aprily 2024 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-baomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny any avaratr'i Toamasina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy orana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2,3 metatra ny manakaiky an'i Taolagnaro ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho any morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, 1,5 metatra, hahatratra 2,6 metatra ny alakamisy maraina. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahoana mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Morombe. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahoana mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 0,4 hatramin'ny 0,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 0,2 hatramin'ny 0,7 metatra.